Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, qui s'acharne tel sous-loisir. L'ulchanau ni fin balalambauvau. Ny sarety indray no mandeha alohan'ny ombra ny fomba fiasan'ny sinia amin'izao hoy ireo mpanao politika. Manao izay sampantany ary manisakisaka ireo lalàna isan'ny tokony feny fifidianana ny sinia amin'izao fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana izao. Ny tantaran'ny baobaba lehibe hita ao amin'ny baoma mahazanga indray no fanadidiana entina aminao anatin'ny zanam-pandarana tantara, toerana izay isan'ny afantarana ny faritra Boeny. Any ivelany, mponina 100 no mivondrona naneho firaisan-kina manoloana ny parka ao Anesy Androany, manoloana ny vonona tsindronantsy nataon'ny mpitsaom-ponenana siriana iray tany amin'ny toerana ny zoma lasa teo, izay naratrana olona mihitsa 5. Arahantsika vetrana ny andinindinin'izay. Alahady iraika ambin'ny folo jona telo amby roapolo sy roa arivo manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy. Tonga soa indray eto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV ho amin'ity alina ity. Asaina hatrany isika rehetra ny tokantrano anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fampalalam-baovao ary, ny sarety indray no mandeha alohan'ny omby iran'ny fomba fiasan'ny sinia amin'izao. Hoy ireo mpanao politika manao izay sampantany ary manitsakitsaka ireo lalàna isan'ny tokony feny fifidianana ny sinia amin'izao fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana izao. Misy ny lalàna mametra ireo tetiandro saingy ovain'ny sinia miandalana sy antsokosoko izay ary tsy misy fiantsoana ireo mpiantsehatra amin'ny fifidianana toy ny antoko politika sy ny firaisam-pirenena. Ny andinindinin'izay ary entiny Ionasaina. Nandika, mandika, arahina andika sy anitsakitsaka ny lalàna amin'ny feny fifidianana hatrany ny sinia na ny voamiramahaleo tena misana ny fifidianana. Raha ny fomba fiasa tamin'ity fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana sy ny resistry ny mpifidy ity no jerena. Ohatra amin'izany tsy fanajana ny didim-panjakana 2020 tsipika 7700 nivoaka ny 3 May 2020. Voarakitra mazava ao anatin'izany amin'ny andinin'ny fahefatra fa ny fahafolon'ny volana jona 2020 no mifarana izay fanavaozana ny lisim-pifidianana izay. Mbola manamafy ihany koa ny fanapahana izay ny sinia ihany no nandray azy ny faraika amin'ny 30 volana martsa teo ary ambaran'izy ireo anatin'ny fafana fa fikatonany tanteraka ny lisim-pifidianana ny fahafolon'ny volana jona 2020, izany hoe tsy misy fikitinintsony satria efa mikatona. Tsy izay nefa no mitranga amin'izao fa mbola iampy indray ireo olom-pirenena voasoratra anarana na aoriana ny fahafolon'ny volana jona io aza. Ka raha misy zany a olona feno valo ambin'ny folo taona miakatra manana karapanondro talohan'ny fahafolon'ny volana jona ka mbola tsy tafiditra ao anatin'ity lisitra ity a dia mbola afaka misoratra izy a eny anivony fokontany ao anatin'ny 20 andro io de mbola afaka misitraka an'izay a zo zay a ny firenena mbola tsy tafiditra. Nambaran'ny filohan'ny sinia indray fa amin'ny 17 Jolay 2020 ny famarana tanteraka ny lisy mpifidianana. Arak'izany, mbola hisokatra ny lisy taorian'ny fahafolon'ny volana jona ahafahana mampiditra ireo olom-pirenena feno taona. Tranga izay azo ilazaina fa mbola fikatonana vonjimaika indray ny omaly raha ny nambaran'ny filohan'ny sinia fa tsy mikatona tanteraka araka ny didy aman-dalàna ny voaka tany aloha. Hatramin'ny tseko firjoe indray ny lisy mpifidianana tapitra tsy ara-dalàna zany rehetra zany satria atao petatoko foana tsy manatraika efa ho a io sinia io efa nytenenay ombieny ombieny zay a tsisy olona manatraika efa nyfifidianana ao misy double crise ny antsika zao e satria jerevinareo fa tsy ampy ny olona manoratra anarana satria le olona tsy matoky hoe fifidianana andeha amilohana io. Zahay mpanao politika de tsy matoky hoe fifidianana tsara io hatramin'ny androany. Raha ny fomba fijerin'ny mpanara-baovao isy fanapahana indray ivoaka entin'ny sinia ilazana fa ara-dalàna ny zavatra taony. Fanapahana izay tokony hamaritra ny asa tao fa tsy hoe atao ny asa vao hitady ny fomba ilazana fa manara-dalàna. Ny ataon'ny sinia ankehitriny izay ataon'ny sarety indray no mandeha alohan'ny omby hoy ny kisarin'ny mpanara-baovao.
Raha rampirenena, aindehibe ny firenena izay amaritra ny hoavin'ny Madagasikara atao anatin'ny 5 taona manaraka nefa ny resaka saingy izao ataony senito ny kilalaon-jaza sy atao amin'izay sepatatra ireo mpikambana ao amin'ny seni izay fa tsy misy ny fampitiniana amin'ireo mpiantsehitra isatokiny. Izay mahazava-dehibe loatra n'ilay sympifidianana izay no mahatonga ny firaisamonim-pirenena sy antoko politika maro, manara-maso sy mandroso sosokevitra sy tsikera anatsarana zavatra saingy manao be marina ny seni ary mandeha amin'izay sepatany ihany fa tsy miaino. Fankakevitra nefa no lazaina fahatao saingy izay tia ny seni ihany no ataony. Ka raha tia amin'ireo fonte isika no fa mahita ataoko anaty farangososina fitavozavozana dia mampametra-panontaniana ahoana ilay ao anatin'ny fifidianana. Zay zany ilay mahatonga ray miteny hoe ny tsongotsongona ny maty ny atahorana andevimbelona. Raha jerena zany ilay ataontsika hoe lista tamin'ny farany sy ny lista amin'izao dia ahitana fiainana. Isika nefa ny manana ireo olona vaovao zay niditra ao anatin'ny feno valo ambin'ny folo taona, misy koa ireo efa olon-dehibe na azo karapanondro vaovao. Io no isitomako ny lakolosy amin'ilay hoe ilaina ne ny fanatsarana ny lisipifany lalàna momba ny fifidianany. Na hisokatra hatrany ary ny lisitry ny mpifidy, ny olom-pirenena mihitsy no efa kivy sy malaina noho izao fandika an-dalàna ataon'ny seni ampi ny fahefanam-panatanteraka izao ka tsy marisika isoratra anarana. Raha nahavelom-bolo sy ara-dalàna ny fomba fiasan'ny seni hatrany am-piandohana, maro ireo olom-pirenena ny dodo tena anivon'ny fokontany nanoratra ny anarany satria manana toky fa izay olona finidiny tokoa no olany. Ny malagasy izay fantatra amin'ny fahazarana miandry farany vao mandray fanapa-kevitra saingy tsy izay no zava-misy tamin'ity, nanahemitra hatrany aza ny tady farany ny eo ihany ny eo ary manaprofo izany ny tarehimarikin'ny olona voasoratra anarana ao anatin'izay lisim-pifidianana izay. Anton'io hatrany am-piandohana dia efa tsy nahazo ny fahatokisan'ny vahoaka ary mampiahiany antoko politika sy ny firaisamonim-pirenena hatramin'ny vondrona iraisam-pirenena ka izao anatin'ny fahasahiranana izao, nefa vao mainka mizotra mankany amin'ny fandika an-dalàna entina ampitomboana anisan'ireo olona voasoratra anarany. Tsy tsapany seni ve hoy ny fanontanian'ny mpanara-baovao fa noho tsy fananany vahoaka antoka sy toky io no mahambany ny tahan'ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisitry ny mpividy. Ho arahantsika anatin'ity saritsiaka tenitian'ny horonan-tsary miparitaka amin'ny tambazotra ny serasera nandritra ny 5 filoham-pirenena Andry Rajoelina tao amin'ny lapany Elize ny anao tamin'ny filoha frantsay ny zoma lasa teo. Ho an'ny mora mangandray tsika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity, miantso ny tompona andraikitra isan'ny tokony ireo mponina mpamboly ao amin'ny kamina Amboibar distrikan'ny Moramanga. Antony, tsy voahaja ny zon'ny tompontany fankasaina esorina tsotro izao ary hanorenana paka solaira izay tetika asan'ny filoham-pirenena ny toerana tany izay misy toeram-ponenana fasana sy fambolena. Io nasaina. Miaina amin'ny tebiteby ireo mponina sy tantsampamokatra eto Andrangina, kamina Amboibar distrikan'ny Moramanga. Antony izany, isy ny tetika asan'ny filoham-pirenena izay hanorenana ny parka solaira eto amin'ity toerana ity. 70 hektara no ilain'ny fanjakana amin'izany raha ny fanadihadinana tao tany an-toerana izay ny ampahany maro tany no hajarian'ny mponina efatra amin'ny taona 70 ary efa mandeha ny fikarakarana azy ho azy ireo, ao ihany koa ny tany manan-tompo. Ireo rehetra ireo izay tsy hafa miteny satria tetika asan'ny filoham-pirenena no tanterahana hoy ireo mponina. Dia nidiran'ilay olona nanao an'ilay parka solaira teto a, le anao an'ilay anona iny a dia tonga izy dia nidiniditra votsy ny fahatany any nandrefindrefa an'le taninay. Malahelo zay satria zay ny mba manana zoany taninay nefa tonga dia hidirany fotsiny izao e. Efa vita any anaty karitany hoe nianareo lasa daholy, nindranona koa lasa. Malahelo zay amin'izany. Afinyreo aloha hifindra any amin'ny faritra hafa be dia be ke tanin'ny malagasy. Betsaka ny tanindrazana eto akaiky eto fotsiny etsy Marovoay, azo anaovana tsara n'izany rehetrarehetra izany. Tsy misakana ny tetikasa izy ireo saingy mangataka ny fanjakana anaja ny zosy ny lalàna momba n'izay fananan-tany izay. Mitaka ihany koa izy ireo ny amindrana toerana ny tetikasa. Misy ny toerana ao amin'ny distrikan'ny Moramanga raha ny fanazavana, tsy misy mamboly, tsy misy manajary, saingy eto amin'ny toeram-pivelomana fonenana ary misy fahasandrazan'ny mponina no tadiavin'ny fanjakana ahorina ny tetikasa. Kanefa ahoana moa izany ny afahana amboly koa rehefa misy ny taony mpanao solaira
satria le volany ilaina masoandro ilaina orany ka rehefa panneau solairany eo ambony ka ahoana koa ny afahana amboly ato agnatiny ity ny ombiny koa iroatra ahoana moa ny afahany omby itsofoko agnatiny iny koa iroatra betsaka mihitsy fambolena taona eto eto nytaony mangazo hoe ny voanjobory ny vary etanety moa fa vo efa afaka regny ary tena kely soroka mihitsiny ny tsy nanana sakafo mihitsy aza nanaovana andreny trano reny nefa kehitriny a dia ho alay mpitondra fanjakana anaovana orinasa parka solera dia ho aiza ary zahay amin'izao fotoana izao anapin'ny katramihana tsena indray ve efa tany razana mihitsy nyity satria misy razana amilevina ato tena hoe misy fasana mihitsy fa tsy hoe tany malalaka fotsiny amin'izao ty andraingina ty zay no eritreretin'ny fanjakana anaovana panneau solera tamin'ny fanjanahantany no efa nitsiriritin'ny vazany teto andrangina hoy ity iray mpianakaviana raiky amin'izato taona ity ny aly ireo vazary nifindra tamin'ny toerana hafa rehefa nahita fa misy fambolena sy olona nonona teto saingy izao ny fanjakana izay malagasy indray no tsy mijery an'izay ka tatalohan'ny tabataba zay ny afatatsika voalohan'ny tabataba tamin'ny taona efapolo vazany ita teto zany ny alany zany tonga amin'ny roa amby efapolo koa nisy vazaha hafa tonga teto mbola niala koa izy fanjakana koa nihitsa tamin'izany dia nihita ny zavatra vita dia niala koa fanjakana raika mizato amin'ity hoa za raha nitaonako natyraho anatra amina vazaha tonga teto tamin'izany a de voataogna daholo satria niala izy satria ny antony efa misy tompony ozy tyraho to misy zavatra maniry aho a raha misy zavatra ivilomandre olo ireo raha nambarany be ny tanàna efa mahery ny dimapolo taona no nisy nanajary ireo mponina ao ny efa manatompo ny tany ary misy ny mbola an'ny fanjakana manoloana io miantso ny fanajanany zony tsirairay ny be ny tanàna raha nisy lay réseau interconnecté teo aloha zay ao andrangina ny site zay ao anatin'ny commune rural amboibary dia azo lazaina fa maizina potitry ny jiro ny commune rural amboibary satria zara raha ny eo amin'ny tapitanànany kommune ihany no misitraka ny herinaratra fa ny manodidina dia maizina avokoa ny vaovao ena aloha dia projet présidentiel no fahenoana azy a mino aho fahita vahaolana ny fanjakana sy ny tompony sy ny olona mamboli ny tany a ahafahany reo vahoaka re misitraka ny compensation zay tokony sahaza ho azy ny kommune zany dia mijanona ho mpanelanelana mijery ny kommune tsy afatiny reniny tsy afatiny zanany mivondrona anatina fikambanana izay efa nijoro ara-panjakana efa mipolo taona ny mahery ireto mponina ireto ankoatry ny fanampian'ny fikambanana ireo efa nanajary antaonany maro ka afaka mangataka ny tany manana velaran-tany misy fambolen-kazo aman'ekitara maro ihany koa ity fikambanana ity voatery ho tapahany ireo azo nefa isika miady amin'ny hiovan'ny toetrandro ho izy ireo ary atsahatra ihany koa ny fambolena aman'ekitarany maro nefa ny vinan'ny mpitondra ny anatratra ny fahaleovantena ara-tsakafo fiarahamonim-pirenena maro no manaraka akaiky ity fanitsakitsana ny zon'olombelona ity amin'izao fotoana izao ary miantso ny fandraisana andraikitra dia io projet io a tsy nandalo ny ireo dingana tanatohatra tokony ho atao zany tsisy fakana hevi-bahoaka teny a miezaka izahay a nanantona ny ministera dia niteny tao amin'ny ministera hoe a projet io tsy maintsy mandeha hoe ninoninona zavatra amin'ntrano izay ve tompoko nataotsika mpitondra dia nefa zany hoe tsindry ny mahazo an'le vahoaka di tao arinan'ny nandaniana lalàna maromaro a izay misy fiatraikany amin'ny fanana tany indrindra fa ny fananany tantsaha tany dia natsikaritra izay fa be dehibe ny tranga misy amin'ny resaka fangoroana tany nefa ireo vahoaka ireo tena tsy manana arofanina tsony izany raha enevon'ny lalàna ny tranga ny amoramanga izay esorina amin'ny tany ireo vahoaka ireo satria misy antsoina hoe projet présidentiel parke solaira izay atao any ohatran'izany ihany koa ny any asakaty no sakaty izay efa ny antso antsoina ombeny ombeny ho esorina amin'ny tany koa ireo vahoaka firifiry a dia ho afindra amin'ny toerana hafa izay tsy fantatra satria misy projet présidentiel ihany koa ho apetraka any dia mametram-panontaniana izay ozy aho hoe fa inona zany ny anjara asan'ny fanjakana iza zany tokony hiaro ny zon'ireo vahoaka ireo eto madagasikara miaiay ihany koa ireo firaisamonim-pirenena sao toy ny fanamboarana ny autoroute ititetika asaka sai ny fanjakana ity ny fanamboarana ny lalabe migodana amin'izao izay antofana tany mbaromaro nefa tsy nisy ny fanomerana ireo mponina hatramin'izao atreto tsy misy ny fifampiresahna ho ireo mponina eto andrangina fa ny fandrefesana ny tany sy ny filazana azy ireo analan'ny voly sy izay rehetra tafiditra ao anatin'ity efapolo hektara ilain'ny fanjakana ity no ataondreo tompona andraikitra eny fotiny manao antso manoloana ny toedra raha eto amin'ny firenena ireo mpino solambo tokony isy ny fanovana goavana amahana ireo olana raha mifanazavana isany amin'izany fiara-miasa amin'ireo firenena arabo izay mpino solambo manana arikarena ambony vonina isolotena anao ireo dingana maro samihafa ireo mpino solambo anatanterana izany fanampanazavana mikasika izay mba tsy ho réduise tsony
ny mpandalan'ny fomban-drazana ho atao fakana tsodrany mba tsy ho réduise tsony ny pinisola mba atao fakana vavaka fa mba hitondra ny anjara briky amin'izay satria amin'ny maha olom-pirenena amin'ny maha citoyen responsable dia manana an'izay didy zay a ny mpandalan'ny fomban-drazana sy ny mpino islama. Ataonareo fa tsy mamparary foanay no mahita n'ity firenena ty ohatra zao raha tsy laza fotsiny amina contexte na délestage. Ahoana no azonao aneritreretana hoe manana reny rano 20 Madagasikara nefa manana problème na délestage? Misy problème ao, mizahatra azo vahanao. Inona ny azo vahanao? Dia fiarahantsika miasa rehefa ela no nytenena io ao tsika re tompoko anao ny atao hoe réorientation économique atao amin'ireto firenena arabo. Ampiasao zahay zay manana finoana silamo mitovy amin'zareo nefa malagasy mba hahafahana miara-miasa amin'zareo. Efa ela no nangataka an'izay zavatra zay. Dia izay ihany koa mamana ny tapany voalohany fampahalalam-baovao mamey fotoana anao aoriany dokam-barotra fohy. Balik, on 40 plus, manomboka amin'ny 7 ariary monja isan'andro mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Eh! Fa inona no mbola mahavaliana anareo ao? Isakafo amin'izay! Balik, mamiratra no avoko. Ina, dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana omega 3 sy omega 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, 17 ans, tel sous arrive. Tavaveny indray eto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV mamerina ny araba tonko lasy tonko vavy. Sanatra ny sekretra ny tokantrano anaraka ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao. Anoizantsika izany ary dia nahazo fotodrafitra samao ny kaomina Ankazondandy ao amin'ny distrika ny Manjakandriana. Vokatry ny fiaramientan'ireo vahoaka sy ny olom-boafidy. Tonga tany an-toerana nanolotra ireo fotodrafitra ny solombavam-bahoaka MMM Andria Miasa Sododa. Fanampanazavana mikasika izay. Tsy ho sahirana intsony ireo mpianatra monjy sekoly sy ireo tantsaham-pamokatra indrindra rehefa fotoam-pahavaratra fa vita ny tetezana izay nampitaraina ny mponina Antaonan'ny Marty eto amin'ny kaomina Ankazondandy distrika ny Manjakandriana. Nahazo fotodrafitrasa ihany koa ny fokontany Anosy Vola izay sandriny indrindra amin'ireo fokontany mandrafitra ny distrika ny Manjakandriana. Zatra natao teto moa izany dia misy tetezana ny rahan'ny kaomina ny fokon'olona sy depite izay nanao izay nitokanana ny rano ao koa moa ny boropokontany. Kasika itetezana io dia mariana ihany fa tena famezivezen'ny olona izy io ary indrindra mampitahotra rehefa fahavaratra le ankizy mpianatra satria epita dia ho any an'izy io any amin'ny CEG na eto amin'ny fokontany Anosy Vola dia isaorana be dia be indrindra eo anatrehan'izany moa ny ezako ny fokon'olona e ary tena isaorana dia isaorana mihitsy ko andriamatosolombavam-bahoaka ny fanampy fa tena nanome tanana izy miona fa tsisy ahina ntsony io na misy cyclone be ary tsy ho tratra ny rano ntsony itetezana izy vita dia ny fokontany Anosy Vola dia fokontany zandriny indrindra raha atao anatin'ny distrika ny Manjakandriana sy atao anatin'ny kaomina Ankazondandy. Raha ny distrika amin'ny Manjakandriana dia 17% ny fokontany manerana ny distrika amin'ny Manjakandriana. Ny solombavam-bahoaka voafidy tato amin'ny distrika ny Manjakandriana dia nahay ny asa tsy nanao zay nahabelin'ny paosiny fa tena namoaka vola paosy any lehibe an'ny distrika Manjakandriana nanampy anay fokontany Anosy Vola nanampy ny kaomina Ankazondandy tamin'ny fanatanterahana zany tetezana sy fanatsarana ny boropokontany Anosy Vola izany a. Tsisy fampandrosoana vanona raha tsy ny fianarana no atao laharam-pamehana ho ny solombavam-bahoaka MMM Andria Miasa Sododa izay tonga tety an-toerana nanolotra ireto fotodrafitrasa ireto ho an'ny vahoaka. Ito hoatrany ny fiarahantsika miasa ampandroso any Manjakandriana
ny tanjona napetrako tamin'ny zatonga tao amin'ny io taorana io dia ny fanabeazana no ataovan'ny rona raha dia any amin'ny sekoly 80 any ny vita réhabilitation teto Manjakandriana ary natao zany a tsy natao hoe amena tafo dimina salamzany na hoe salamzany fa namena ny tafo zay ampy an'ilay izy a namena ny loko zay ampy an'ilay izy a namena ny soman zay ampy an'ilay izy a dia natao a ny arahana tamin'ny itsika vahoaka Manjakandriana tara tsy diso anjara tamin'izany nareo teto itsika amin'nahina itsika miara-miasa no avitana zavatra ary zay any tanjona zay ijoronay amin'izao fotoana izao ijoroko amin'izao fotoana izao a dia nijery zay mahasoa sy mahatsara zay ampandroso amanjakandriana amin'ny fotoana zay andalovany eo. Ankoatra ny teto ankazondany fotodrafitra samaro izay manala ny faserana ny vahoaka atao amin'ny distrikan'ny Manjakandriana no efa vita sy andalam-panamboarana hoy ny solombavam-bahoaka fotodrafitrasa izay tokony asarotiny ny tsirairay amin'ny mahafananana iombonana azy hatramin'ny 90 kilometatra raha atao kady sotra ny antotakevitra tehirizina eo anivony arsivam-pirenena raha saripady avokoa ireo noho ny firaketana ny tantara sy ny mahakasika ny firenena sarotra ny fitehirizana sy ny fikojakojana azy noho ny tsy fampin'ny entimanana sy ny fitaovana hoy ny tale jeneralyny arsivam-pirenena antonyny fiaramiasan'izy ireo amin'ny vaomiara-pirenena malagasy ho an'ny UNESCO fanadidiana entiny Yves Richard. Mbola ny 100% ny tahirikevitra eo anivony arsivam-pirenena amin'izao fotoana ny vita nomerika ahafahana mitahiry azy araka ny tokony ho izy. Raha saripady avokoa ankilan'ireo atotakevitra ho antoerana, tsy ahafahana manafaingana ny asany tsy fampian'ny enti-manana tsy ny lafiny ara-pitaovana. Raha betsaka ny fitaovana nananao dia vetivety izay 5 taona izay a mahavita azy raha ohatra ianao a ka manana fitaovana amampolo na 20 fa raha ohatra ianao manana eo amin'ny 3-5 eo de arakarak'izay ihany koa izany a ny fotoana izay hanananao fa raha ataoko hoe zahateo angamba rehefa tapakandro satria sady miasa de mahavita zahateo ny ankizy anankiray a de mijanona ny olombelona de efa miezaka ny manampy hatrany ny isan'ny mpiasa ataontsika hoe nanomboka tany amin'ny 5 tany isanay 30 mahery izao izahay. Raha efa nanomboka ny taona 2017 no nametrahany UNESCO ny programa nasa mémoire du monde anampiny ireo firenena maro amin'ny fitahirizana sy ny fanomezan-danjy ireo arembaka ireo ny taona 2022 vao nametraka izany Madagasikara. Akoatra ny tantsoroka entin'ny voamiera-pirenena malagasy ho an'ny UNESCO manampy amin'ny fitadiavana ireo tahirikevitra mifandraika amin'ny tantarany Madagasikara amin'ireo firenena maro ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao. Aza tonoana nge fa tao aorianan'ny ady lehibe no nametrahana ny UNESCO zany hoe betsaka ny zavatra potika ary ny zavatra very rehetra sy ny harena rehetra mbola azo tehirizina dia anjaran'ny UNESCO no mitady an'izay eo anivon'ny firenena mikambana satria manana ny fanampy sika eto Afrika araka ny fivoriana farany natao ary ao anatin'ny priorisation dia ny hoe ny alalany ny afrikana tanteraka ny tantarany ary mba ampidirana ny tantarany Afrika ho enaran'ny zanakin'ny Afrika fa matetika mantsy dia ny tantarany kontinanta hafa foana no ianaran'ny aty Afrika. Zava-dehibe amin'ny tantaram-pirenena ny fampitanjana ho an'ny taranaka faramandimby ary ahafahana mitondra ny fampandrosoana ny fananana ny tahirikevitra. Antony anafanganana ny asa hoy ny voamiera-pirenena malagasy ho an'ny UNESCO ary anairan'izy ireo ny fanjakana ihany koa amin'ny fampitomboana ny ezaka tao amin'ny fiarovan'ireo tahirikevitra ireo. Ny tantaran'ny baobaba lehibe hita ho ny borny mahajanga indray no fanadiadiana entina aminao toena izay hitsan'ny afantarana ny faritra boeny no ampafantarany anjarobera ao tanatin'ny zanam-pandarana tantara amin'n'ity alina ity. Efa nahafantatra ny tantaran'ity baobaba lehibe eto amin'ny bord de la mer ny mahajanga ity ve ianao? Andao ary sy ho ampahafantarina anao ao anatin'ny minitra vitsivitsy ny tantaran'ity baobaba lehibe anankiray izay anisan'ny mampiavaka ny tanàna ny mahajanga ity. Anisan'ny mampiavaka azy dia io toerana io lay izy tsy lavitry ny ranomasina tena mahavariana amin'ny baobaba dia ny abeany sy ny hoe izy ela miaina. Raha ity baobaba ato ariana ity zao raha jerevana ny abeany de eo amin'ny 21 meters eo ny circonférenceny ary ny hauteurany eo amin'ny plus de 10 meters eo. Ity baobaba ity no tour eiffel ny mahajanga. Raha mandalo eto mahajanga zany ianao
tsy nakasary tamin'ity baobaba ity nitovy nandeha ta Paris tsy nakasary tamin'ny Tour Eiffel satria izy a monument naturel ary raha jerevana ny azo maniry eto tsisy lehibe mihoatra anazy sokajiana ho isany zava-maniry ho miadana fitomby ihany koa ny baobaba ary maharitra zato hatramin'ny arivo taona ny baobaba iray ary ny teny hoe baobaba izy io tsy teny gasy fa avy amin'ny teny arabo izay raha tany tamin'ny taonjato fahenina amin'ny folo tany tany egypta efa namidy tany an-tsena ny voan'ny baobaba dia ilay teny hoe baobaba midika hoe fruit betsaka voniny amin'ny teny gasy izy adika hoe reny ala zany hoe raha ho anaty ala ray zany izy dia reny satria izy lehibe zay ny taonany ity baobaba mahajanga itya dia somary mampiady hevitra ihany vo tsy ela zay angamba tamin'ny volana marsa teo nisy andiana siantifika na maritra ny taonan'io baobaba io amin'ny alalan'ny metode siantifika daty radio carbone tamin'izay no nitenenandreo fa eo amin'ny manodidina ny 275 ans eo io baobaba io manerana n'izao tontolo izao amin'ny planeta tera dia misy espèce na baobaba valo fa amin'ireo valo ireo enina endemika ny madagasikara fa iny dia toerana natao fivoriana sy ilazana vaovao ny teto amin'n'ity baobaba ity nisy ihany koa ny nilaza fa toerana fanaovana exécution ny teto amin'ny bord de la mer ny mahajanga fa misy ihany koa ny lovatsofina mikasika ny fiodinana impito eto amin'n'ity baobaba be ny bord ity zao ny ambaran'ny olona hoe rehefa miodina impito amin'n'ity baobaba ny mahajanga ty ianao dia mahazo sodrano amin'ireo razana misy moa miteny hoe raha miodina impito anao dia lasa mahay any mahajanga dia rehefa mandehandeha manomaty amin'ny tanàna ny mahajanga anao dia tsy ho very raha ny tantara no zoina dia efa hatrany amin'ny taona ny fanjanahantany no efa toerana natao fitsangatsanganana ty eto amin'ny avenue de point carré eto amin'ny bord de la mer ny mahajanga ity na taloha ary tamin'izany andro zany natao teto ny fankalazana ny 14 juillet nisany tamin'ity avenue ity ny nanaovana anazy ary taorian'io koa nanomboka hoe mponina eto rehefa arivariva lasa mandeha eto mitsotsoka rivotra lasa fitsangatsanganana araiky izay dia azadino ary ny makasary ety amin'ny baobaba be ny bord ny mahajanga itya rehefa mandalo ianao a na tompo tanàna anao na vahiny mitongava makasary eto amin'n'itya ataontsika hoe monument naturel izay nisany mampiavaka ny tanàna ny mahajanga ity anisan'ny hôtel restaurant manana ny mampiavaka azy ny coco lodge mahajanga indrindra amin'ireo karazana tolotra ho fanomezana fahafampo ho an'ny mpanjifa misy hatrany soirée spéciale amin'izany isaky ny zoma hariva ny hetsika farany izay nahitana filatroana sy ambiance maro hafa anjaro baira cool tv mahajanga hatrany sasatry ny mikaroka sy manolotra zava-baovao ho an'ny mpanjifa ny hatrany ny hôtel restaurant coco lodge mahajanga indrindra isaky ny zoma hariva anisan'izany ohatra ity defle de mode izay nyaran'izy ireo tamin'ny mpamorona sy ny iona botika eto mahajanga ity ny hôtel restaurant coco lodge dia manana ny mampiavaka azy hatrany coco lodge zany misy restaurant gourmand dia atao amin'ny restaurant gourmand isaka ny vendredi soir misy dîner cabaret io dîner cabaret io atem zany hoe misy menu spécial dia indraindray koa asiana animation spéciale zany hoe misy animation danse zany hoe show dance miaraka amin'ny oasis dance de misy koa ohatra ny androany zao defile de mode misy styliste zany miara-miasa aminay sady misy manekin koa miara-miasa aminay manao defile de mode le izy a soirée animation soft ahafahatsika tonga manao fety en famille ambiance tranquille sady misakafo tsara misy espace enfant koa donc afaka mitondra ankizy zany hoe afaka tonga amin'ny famille atsika fa vonandray anareo hôtel coco lodge aza misalasala
tsy ho ela dia ho avy indray ny fitoam-pialatsasatra koa raha mitady efitrano fandraisam-bahiny amin'ny centre ville eto Mahajanga ianao sady tsy lavitry ny bord de la mer sur le centre commercial isan-karazany eto Mahajanga dia aza misalasala tongava ao amin'ny kokolôjy Mahajanga be fa misy izay rehetra sahaza ho anao ao amin'nyity hôtel restaurant kokolôjy eto Mahajanga ity. Fa lafim-bavao afakosa indray dia tafidina hatramin'ny 7 ny kilaony sakamalao any amin'ireo kaomina maro mpanokatra izany anatin'ny distrikan'ny Moramanga raha mivadika aloha menaka na huile essentiel ary miondrena any ivelan'ny ankamaroan'ny sakamalao ao an-toerana. Tsy nandray ny vokatra intsony ireo mpiantsehatra noho ny fanasarotan'ny fanjakana ny fepetra fanamanondrana ho ny be ny tanàna. Fanadidiana entin'ny ivritra. Raha niainga tany amin'ny 7:30 ny kilaony sakamalao tao amin'ireo komiona maro mpamokatra anatin'ny distrika Moramanga nandritra ny taona maro 7 ny vidiny amin'izao fotoana izao raha ny fitarainan'ireo ben'ny tanàna avy any an-toerana sahirana manoloan'izay ireo tantsaha izay mivelona amin'ny osiam-piariana io ny ankamarony. Ny tantsaha tena hoe mamokatra sakamalao dia manodidina ny amin'ny 80% satria ny sakamalao zao any aminay ihany ataoko hoe eo amin'ny raha isan-kerinandro ilay dia eo amin'ny 200 tonna isam-bolana zay zany vokatra mivoaka farafahakeliny zay zavatra zay tsy afaka manoatra ilay vahoaka fa dia miaina amin'izay zavatra misy eo satria i zany zavatra satria ilay sakamalao tsy afaka atao hoe sakafo fa tsy maintsy miandriny zay ilay anaovan'ilay mpividy anazy ka zay ny antony anairanay mpitondram-panjakana. Ankoatra ny amidy amin'ny tsena anatiny avadika aloha menaka ary miondrana ny velany ny ampahany betsaka mivokatra sakamalao anatin'ireo kominindreo ny emitra kilan'ireo mpisehatra amin'izao fotoana noho ny fanasarota ny fanjakana ny fepetra ahafahana manondrana ny vokatra. Kabetsahan'ilay izy moa izany ataoko hoe aondrana satria avadika menaka ilay izy a dia ny zavatra misy anefa ohatrany hoe somary ny fahafantarako anazy a dia nisy ny famorinan'ireo atao hoe secteur izay mpiantsehatra amin'ilay fanondranana ilay huile essentiel dia somary niakatra ny napetraky ny fanjakana moa ilay tsy maintsy manara-dalàna dia niemitra daholo ilay mpanao huile essentiel dia izay ny tena natao hoe nampijotso an'ilay vidika. Ka anairana fitondram-panjakana indrindra ny ministry ny toekarena ny varotra ho an'izay filiera sakamalao zay a mba andray andraikitra sy hitady lalam-barotra metimety kokoa. Misy ny orinasa zay mpamadika sakamalao ho lasa loha menaka fa na izany atsy zany a mbola tsy afaka mampakatra n'ilay vidin'ny sakamalao ihany. Atreto mbola mijanona amin'ny fambolena nentim-paharazana ny fambolena sakamalao amin'ny akabeny raha ny ilany atsinanana zay voatany mpamokatra azy manodidina ny 10 taonina isaky ny hektara ny vokatra ary eo nosy rahavavy sy lafrantsa ny mpandray azy nanomboka ny taona 7:700. Ankoatra ny famahana ny olan'ny seham-piariana amin'izao fotoana takiana ihany koa ny tanjoroka avy amin'ny fitondram-panjakana ory eo ben'ny tanàna anatsarana ny kalitaon'ny vokatra indrindra manoloana ny fitombony filana sakamalao eo amin'ny sehatra iraisan'ny pirenena. Izany komina tsy afaka manao fampandrosoana aingana ny komina Soavinandriana Ambohidratrimo Analao ao amin'ny distrikan'ny Manjakandriana noho ny mponina misedra olana amin'ny fandoavaketra efa ho telo taona izao ny risotsorona avy amin'ireo mpandraharaha mpanangom-bokatra sisa no ampiodonana ny komina ankehitriny ho ny ben'ny tanàna any an-toerana ilarisina soliana. Efatra amin'ny taona 2020 no nisedra olana amin'ny fandoavaketra ny mponina amin'ny komina Soavinandriana Ambohidratrimo Analao ao anatin'ny distrikan'ny Manjakandriana mandraka ankehitriny. Fahasahiranana izay nateraka ny valanaretina COVID-19 sy ny tsy fahafahana mamoaka vokatra noho ny aratsiny lalana any an-toerana raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna. Komina Soavinandriana dia komina ambany vohitra izy ity. Dikan'izay a sahirana ohatra ny tantsaha rehetra ny vahoaka ao aminy. Ny zavatra fidiram-bola zany dia ny olana dia eo mifandoavaketra sahirana ny olona indrindra fa nandritra n'izay fotoana nanomboka 2020 nantena akaty izay a tao anatin'ny COVID sahirana ny firenena sahirana ny komina tena manano sarotra. Efa ela ihany koa no tsy nisy tompona ndraiky mpanjakana ny anjery ny komina Ambohidratrimo Analao ka ny komina no miezaka mamelo tena sy mampandroso azy. Komina mamokatra Soavinandriana ka ny risotsorona avy amin'ireo mpandraharaha-mpanangom-bokatra sisa no ampiodonana ny komina amin'izao fotoana. Na izany na tsy izany a miezaka izay atao amin'ny komina mampidi-bola amin'ny risotsorona izay ataonay angamba fa azona heverina hoe raha ato amin'ny distrika Manjakandriana anisan'ny voalohany kosa angamba izay amin'ny fampidirana ny risotsorona satria ny risotsorona dia tsy hoe ny vahoaka mandoana azy io a fa ireo mpandraharaha
mandeha mampiasa vola ato anatin'ny kommune. Zany akory tsy midika hoe tafiditra zato isan-jato ny resitorina fa anisan'ny afaka mirere amin'izany izay ao amin'ny fidiram-bolan'ny resitorina. Efa elin'ny kila no nitaraina amin'ny faharatsiany lalana ity kommune ity saingy tsy mbola nisy namaly ny antso atreto. Olan'ny lalana izay mampiraviravy tanana ireo mponina amin'izao fotoana ka mihitsiko any an-toerana ny ankamaroan'ny vokatra izay afaka mamatsibetsaka any Antananarivo tahaka ny vary, katsaka ary ny saribao. Fa nivoaka amin'ny fahanginana ny fianakaviana ira Zafy Mandimideriaka ilay miaramila matin'ny fipoahana tany Antsiranana ny 2023 lasai teo izay manambara mazava fa tsy nizotra araka ny tokony ho izy ny fanadihadiana. Lakila Posinga, Cool TV, Antsiranana. Manaitry ny tompona andraikitra amin'ny fagnanaovana ny asany araka ny tokony ho izy ny fianakaviany Razafy Mandimideriaka izay miaramila maty ny fipoahana taty Antsiranana ray volana mahery izay torohany fa misy zavatra miafiny amin'ity raharaha na faty ny avany ity. Ka misy zavatra miafiny ao amin'io raha masazy tout de suite ensuite mbala mila fandevegnina meka de meka ary ny feriny mihitsy ny ora hoe fa 3 heures tsy maintsy mandevina. Efa vonny maramila zaza vao telopolla andeha angady lavaka atao aiza angaha tsisy fasandrazana deri angaha tsisy fianakaviana tokony andevina azy deri angaha tsisy fombafomba zahay tarandraky deri izy zay amin'ny fianakaviana anay tsy managna fomba amin'ny fandeveza amin'ny fandevena. Raha ny fipoahana nisy nandritra fotoana igny dia sokajiany fianakaviana fa vanja mahery vaika ka ilana fanadiadiana lalina dia lalina. Tsy nipoany gazy deriky fa mazava ny raha nipoaka aminazy fa hetsika jiaby raha zegny teto tsy raha moramora nangozohozo torotoro ny aigniny anadahine malahelo zahe resinareo an-tagnana adiadianareo laligny adiadianareo faraky zay tokony atao igny raharaha igny fiangaviagna ataonay fianakaviagnake apetraka ampelantagnanareo izegny raharaha zegny. Maty noho ny fagnatetelagna ny hiraka i Deriky hoiatrany ny avany ka nambarany fa ananany porofo. Malahelo zahe amin'ny fomba fifatesan'ny avanay karaha igny tsy sitraponany fa noho ny hirika zay natao taminazy. Avy eo amin'indray zay miangavy koa za anareo fitondram-panjakana jiaby amin'ny tany imboany fitaregnanay jiaby igny mba andrentagnina anareo. Mivorivory ny fianakaviana hatramin'izao ary miandry ny rariny amin'ny ity raharaha na faty ny avany ity. Nodomandry i Andriatahina Anja mpilatro mpikarakara hetsika ara-zavakanto mpanolotra fandaharana mpilalao sarimihetsika mpikambana atao amin'ny agence Lolita anisany nafantarana ny Anja efa niady mafy tamin'ny aretina nandritra ny fotoanana aritra ny fianakaviany Cool TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Fa ho amin'ny maresaka any ivelany kosa indray dia mponina Anjato no nivondrina naneho ny firasankina manoloana ny parka ao Anesy Androany manoloana ny vona tsindronantsy nataon'ny mpitsoaponenana siriana iray tany an-toerana ny zoma lasa teo izay naratrana olona miisa enina. Fanadidiana eo amin'ny sariny France 24. Ny vondrona tao amin'ny parka Anesy Androany ireo mponina tao antoerana ho fanehoana ny firaisankina sy ny firahalahiana taorian ny vona izay navoakasika olona misa enina noho ny tsindronantsy nataona mpitsoaponenana siriana iray ny zoma lasa teo tao amin'n'ity toeram-pitsangatsanganana ity. Mbola anaty famotorana kosa ny navandoza amin'izao fotoana ary efa notanana mponjavonjy maika. Misy ny fitsarihana maro samihafa atao azy amin'ny mety ho antony anaovan'ity fanindromana antsy akitsirano ity. Tsy aivina, ankizy ny efatra tamin'ireo niara-mbonina, 2 taona miisa 2, 3 taona, 20 volana ary iray mpianakaviana ny 2 izay 70 sy 70 taona. Tsy misy antahorana intsony ny fahasalaman'izy ireo amin'izao fotoana na izany aza fanehoana ny firaisankina manoloana ny tranga mampalahelo no antony vondronan'ireo mponina ho anisy ao Frantsa androany izay notarihany ben'ny tanànany. Dia izay ny koa mamana ny fampalana mbavao eto amin'ny Cool TV ho amin'ny androany hisaona isika rehetra anatin'ny tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.
Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, vous êtes charme tel si l'oisive. Vous a présenté Ni Vavao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.